Izany mahakasika ny fanatanterahana androany tao amin'ny trano fandraisam-bahiny Ibis, ny atrikasa ho fanomanana ny sommet national des citoyens na ny fionambeny olom-pirenena natao indrindra andiniana ny fianam-pirenena moa ity fionambe ity. Firenena marefo ny firenena malagasy ary ilaina ny mandinika ny fianam-pirenena mba hitadiavam-bahaolana. Zava-dehibe araka izany ny fisian'ny fionambe andiniana izany. Ary ho fanomanana izay indrindra no nisian'ny atrikasa izay no karakarain'ny SDE na ny Strategy Development Empowerment. Ny tanjon'ilay atrikasa androany moa izany dia hoe anomanana an'ilay hoe sommet des citoyens izay andraisan'ny atao hoe fionambe ny olom-pirenena izay angamba ny mahadika azy amin'ny teny gasy. Ka amin'izao iarahantsika mahita fa raha hoe rivodozana na loza voajanahary dia misy sokajy izy ireny hoe misy ny alerta orange, misy ny alerta rouge arakaraky ny ino moa izany adiran'le loza mitatao na miantana amin'ny firenena. Ka raha amin'izao fotoana izao iarahantsika mahafantatra fa Madagasikara dia voasokajy ho anatin'ny état fragile, izany hoe efa tena ambony dia ambony izany a raha amin'ilay loza miantana izany a no resahana. Ka manoloana an'izay rehetra izay a dia iverina angamba tsy tsara mitazana fotsiny ny olom-pirenena fa tsy maintsy mandray andraikitra ao anatin'izay. Tato anatin'ny herinandro vitsivitsy dia anisan'ny mba antoerana teo amin'ny raharaham-pirenena ny fitokonana samihafa. Naneho ny heviny mikasika izay ny Prime Ministre teo aloha. Ireny moa izany dia hoe fambara moa na symptôme eo amin'ilay fiarahamonina. Ka ny hoe miverina miasa na tsy miverina miasa tsy dia izay angamba ny hoe zava-dehibe na ofisian'ilay grève fa hoe moa ve sitrana tokoa le aretina izay mikiky ny firenentsika. Izay izany a ny tokony ho fantarina satria na misy grève na tsy misy grève a dia mihitsoka lalina ao anatin'ny fahantrana ny firenena malagasy ankehitriny. Ity farany dia milaza fa tsy manohitra ny fisian'ny fampiavanam-pireneny izay antoka iray sy ny famarina toerana ara-politika. Ny androany moa dia nisy ny famelabelara-kevitra nataon'ny raharinosy raharimanana mikasika ny fankatoavana iraisam-pirenena ary ihany koa ny resaka fiandrianam-pirenena izay lovoabasina andriamatoa Gabriel Rabearimanana. Tafajoro androany ihany koa moa ny komity anomana ny fionamben'ny olom-pirenena izay ho tanterahana izay.